Efa tsy mifidy endrika intsony ny fomba fisolokiana amin'izao fotoana izao. Sahin'ireo mpisoloky mihitsy ny miakatra eny ambony pilipitra, mampiasa ny anaran'Andriamanitra, mijoro vavolombelona, mba hoentina maka vola amin'ny olona sy mametsifetsy. Ity lehilahy ity, izay hita amin'ny sary, dia malaza tokoa amin'ny resaka fisolokiana ao anaty Facebook eo amin'izao fotoana izao. Tsy nijanona teo anefa izy fa nitatra ny hevitra ka nandeha nisoloky tamina toeram-pivavahana iray eto Antananarivo. Palahino a, misy lehilahy anankiray izay tonga teto amin'ny fiangonana nisy anay izany, laza fa efa nandefa mesazy aminay foana izy matetika hoe mila vavaka. Dia tamin'ny alakamisy 11 mars teo tonga izy a hoe nivaly le vavaka natao, dia tonga izy a nao rakompisaorana sy natitra hafanatitra hividy tamo amin'ny fiangonana fiara sasisa. Nankasitraka ny ray aman-dreny apôstôly vady a tamin'ny fandraisana, ary nankasitraka ihany koa nananganana an'izao tsiloaro izao a, fa tena sitana tanteraka ny fahantrana, niala tany avovoka fahantrana e lazana mitena. Tsy andro ny tovavaka teto an-toerana, efa ny telefôna foana nanomboka an'izay nanomboka an'izay. Vao marina mangirany ratsy e, dia efa ny telefôna tsy niraisy ny nendray ny telefôna. Eywa, andeha foana ao fa niala eto ndray fa andeha hamonjy an'ny tomadi ka ko makabiso makarika. Tonga ny raisy ny tonga teto a, fa vonatra ho an'Andriamanitra fa fahagagana ny fiainako. Zao a, zany fitahiana zany efa tsy tongatonga ho azy. Aleluia! Aleluia! Tsy tonga ny fitahiana tsy azo miamenina. Any azo amena sy ny aleluia ny fitahiana sy ny fanagatan'Andriamanitra efa mpana miliardera mpino Jesosy mamonjy rehetrarehetra. Fa mbô ivolo mampianatra, nafafinao ihany tsinjainao, fafinaretana ho anany manomana ny asan'Andriamanitra. Aleluia! Dia teo anaty azay izy dia laza hoe tsy manana olom-pantatra mihitsy eto Antananarivo izy, dia nefa koa mila hoarovana satria misy volabe amina miliara ao raisina amin'ny alatsinainy. Dia izy koa milaza kristianina mpivavaka be mihitsy, dia tena hoe teny malefaka tena hoe kristianina izay mifahitana anazy. Dia nefany izy a tsy manana olona eto Antananarivo dia niantra anazy zany izay. Dia niantso ny mpiara-miasa tato am-piangonana moa dia nisy nanolo tena iazona anazy. Dia teo anatrehan' izay nisy raim-pianakaviana maromaro niaraka taminy nanomboka tamin'ny lakamisy masa botsy lahady lahady tolo andro izy dia vavaka tao am-piangonana. Dia nampanantena hoe nampanantena izy zany hoe rahampitso alatsinainy no haka ny vola. Dia naniraka an'ireo lehilahy ireo izy ho any amin'ny toyotara seta hoe akakatikata rehefa avy nyresaka tao izy. Dia izy mariana koa fa miantso olona foana, lazany hoe karazana sefo be da be no fantany a, manam-pahefana ihany koa. Dia teo anatrehan' izay tena natoky izy satria be da be moa ny resaka fanaovana ato anatin'izay izy koa hitanay ato an-trano ao anatrehan'izay fotoana izay mody vavaka mandohalika maninona. Dia tena voafitaka tanteraka mihitsy izay eny hatramin'ny ankizy tato an-trano nivady aman-janaka ary nampanantena ny zavatra be dehibe. Dia tonga amin'izay teo be oririka hoe akan'ilay tômôbila anatitra anazy a, aka vola any banky a, dia anatitra anazy any amin'ny toerana misy azy any amorondava. Dia teo tao anaty taxi izy mariana fa tao anatin'izay dia nisy vola sy telefôna anay hoe ho averiny a rehefa azo ilay vola amin'ny latsinainy. Nefa teo anatrehan' izay dia nanjaviny izy tao anaty taxi tsy hita zany. Dia rehefa avy eo rehefa nanomboka ny resaka izay dia hitanay tanatin'ny Facebook a sy resaky ny olona zany izy tefa nanofa hôtely. Dia niaraka tamina vehivavy teo amin'ny hôtely dia nikomandy zavatra be dehibe nefany a tsy nalohany izy fa lasa nitsoaka izy. Dia izay no tena anisan'ny nataitra anay kosa mba nahatonga anay nilaza hoe sady fampitandremana ny rehetrarehetra hoe sendra izy tsanga ohatra izany azo ny fiangonana sy ny ohatra izany, dia misy taratasina motoko moa meny anay lazay efa hovidina tao kadô. Dia izay izany natoravanay tena natsapa ohatra ny hoe voafitaka tanteraka mihitsy izany izay. Ny fomba hoentiny misoloky moa izany dia misy taratasy ny banky mihitsy a hatramina carte visiteur izany, dia iny taratasy iny noeto misoloky dia mitondra taratasy ny banky misy marobola mihitsy izy. Dia tahaka an'izao ohatra hoe mahataratasina moto avy amina orinasa sisa, dia izay ny fomba hoentiny tena mandresy lahatra an'ilay olona. Dia misy marobola mihitsy ilay taratasy eny aminy izany, dia tena mino mihitsy ianao satria misy ny misy olona fantany. Dia misy fotoana ka tao mafy tsara ny telefona dia ianao ilay olona miresaka aminy.
dia tire misy zany aloha asa tena voasoloky tanteraka mihitsy amin'ilay fihetsika rehetrarehetra sy le profety milaza fa misy le zavatra manana vola be any amin'ny banky izy dia izy koa le vola zany lasa le mpandraharaha izy mpanao merikira zany dia navita dia hatrany amin'ny ambasady sinao zany zany no resahany aminay eo tonga teko ao dia zao teny ny fanahymasina aminao hoe vy mipetraka ao izy ny manantsaina ka vitsy ny tonga saina anisan'ny tonga saina ve anao androany zany tery zany lo tsobotsoa fa raha tsobotsora anao zany androany tsobadika tantaratenanao bokarahabitsy amen misy raha ety manao bokarahabitsy amen mino fa vita fiangonana cinquante metre za sino any aleloia aheza zany avy any aminao samyko sadetsika iariaina fanamarina kely moa zany izy dia naka vola taty aminay zany hoe rehefa toa voaloha mandray le volany banky amin'ny alatsinainy amin'ny valo sasany dia ho averiny le volo reo dia naka telefonina koa izy a hoe tsy maintsy alaina sary le vola dia naka telefonina nakiroa taminay koa izy